Korintianina voalohany toko fahatelo ambin'ny folo. Ny fanomezam-pahasoavana dia tokony hampiasaina ampitiavana. Korintianina voalohany toko fahatelo ambin'ny folo, ny andininy voalohany hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo. Na dia miteny amin'ny fitenin'ny olona sy ny anjely azaho, kanefa tsy manana fitiavana, dia tonga varahina maneno sy kipantsina mikarantsana aho. Ary na dia manana faminaniana zaho, ka mahalala ny zava-miafina rehetra, sady manana ny fahalalana rehetra, ary na dia manana ny finoana rehetra zaho, ka mahafindra tendrombohitra, kanefa tsy manana fitiavana, dia tsinotsinona aho. Ary na dia omeko ho an'ny malahelo aza ny fananako rehetra, ary na dia atolotra hodorana aza ny tenako, kanefa tsy manana fitiavana aho, dia tsy mahasoa ahy akory zany. Ny fitiavana mahari-po sady mora fanahy. Ny fitiavana tsy mialina, tsy mirehareha, tsy mieboebo, tsy manao izay tsy mahamendrika, tsy mitady ny azy, tsy mora sositra, tsy manao otri-po, tsy mifaly amin'ny tsy fahamarinana, fa miara-mifaly amin'ny fahamarinana kosa, mandefitra ny zavatra rehetra, mino ny zavatra rehetra, manantena ny zavatra rehetra, maharitra ny zavatra rehetra. Ny fitiavana tsy ho levina mandrakizay, fa raha ny faminaniana dia ho levina, na ny fiteny tsy fantatra dia hitsahatra, na ny fahalalana dia ho foana. Fa sombitsombiny ny fahalalantsika, ary sombitsombiny ny faminanitsika. Fa rehefa tonga ny tanteraka dia tsy isy sombitsombiny intsony. Fony mbola zaza aho, dia ny teny toy ny zaza, ny hevitra toy ny zaza, ny saina toy ny zaza. Fa noho ny efa lehibe aho, dia nariko ny fahazazana. Fa ankehitriny sika mizaha ao amin'ny fitaratra ka tsy mahita marina, fa raha tsy izay dia mifanatrika. Ankehitriny sombitsombiny no fantatro, fa raha tsy izay dia ho fantatro tsara toy izay nahafantarana ahy. Ary ankehitriny dia ireto telo reto no mitoetra: ny finoana, ny fanantenana, ny fitiavana. Fa ny fitiavana no lehibe indrindra amin'ireo. Mitianao mafantatra, mitsahatreo antratranao, zahay de manana anao, ho namana mpampianatra. Mamery se sosiony fitiavanao, misitraka miadanana, miabeny fahasoavanao, mankafy ny vokatra entiny fahafatesanao. Edena tsetriky zahay, satria anao mpiandry anay, ny fonao ty mamonjy atray, de tena tsy mivadika. Mamery se sosiony fitiavanao, nampidina anao tety, hitatire ondrinao, ka handray azy ireo, hitoetra eo antandrinao. Fahasoavanao mameno anay, ka fantatrao ny tsirairay, ianao mitarika anay, ho ao an-trano an-danitra. Mamery Jesosiony fitiavanao, tinao ambany
zavatra manjoanay tinao avela heloka sy hositrany